Manolotra ny arahaba tompoko. Tsy ho marin-toerana ny atmosfera any amin'iny morontsiraka atsimon'i Madagasikara iny, raha toa ka avaratra aza malefaka kosa ny rafitra ny toetry ny andro any amin'ny faritra hafa. Vokatr'izay indrindra dia hahazo orana hatrany ny morontsiraka afovoany atsinanan'i Madagasikara, torak'izay ihany koa ny any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa mbola hangatsiaka hatrany ny alina sy ny vao maraina fa mety hafana kosa izay rehefa atoandro. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny any amin'ny manodidina ny Antalaha, ny morontsiraky ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo, Toamasina, ny morontsiraky ny faritra Atsimo Atsinanana, Anosy, Androy ary ny manodidina ny Ampanihy. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hiban-toerana kokoa ingabe masoandro. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana malefaka any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, ny morontsiraky ny faritr'i Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Anosy, Androy ary ny manodidina ny Ampanihy. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia, Alaotra Mangoro, Atsinanana, Vatovavy, ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany ary any amin'ny atitany atsimon'i Madagasikara. Ny ilany andrefana sy ny faritra avaratra andrefana moa dia ho maina tanteraka mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana kosa indray ary dia manodidina eo amin'ny 7 degre izao ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra, maripana ambony indrindra kosa manodidina eo amin'ny 24 hatramin'ny 26 degre ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 18 hatramin'ny 31 degre, raha toa ka eo amin'ny 18 hatramin'ny 33 degre any amin'ny ilany andrefana. Hanainga 35 na 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Amin'ny vinantoetry ny andro, ny alatsinainy kosa indray ary dia saika azo vahana aloha ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoan-tany iray manontolo fa hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro. Azo orana tandrifin-drahona ihany koa ny morontsiraka atsimon'i Madagasikara sy atsimo atsinanana. Anorana malefaka any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia hiseho ny orana tandrifin-drahona any amin'ny manodidina ny Sambirano. Raha mahakasika ny maripana indray, tsy misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 8 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 18 hatramin'ny 31 degre morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Manodidina amin'ny 35 na 36 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia, Boeny, Betsiboka ary Melaky. Ny vinantoetry ny andro amin'ny talata ary no hamaranantsika sahady dia tombanana saika ho maina aloha manerana an'i Madagasikara na dia hisy rahona kely ihany aza indraindray any amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara sy any amin'iny morontsiraka atsimon'ny Nosy iny. Ny vinan'ny maripana indray dia mety hisy fiakarany kely izay indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany manodidina amin'ny 8 hatramin'ny 26 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 17 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. 36 na 37 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Melaky, Boeny ary Betsiboka. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.